Ok, ny hira ianarantsika izao dia hiran'i Lalatiana, ny lohateniny Avelao. B bémol ny tonalité. B bémol, C, D, E bémol, F, G, A, B bémol. Raha tokony ho izy, mety hoe G mineur angamba ny tonalité-n'izy iny, fa ny anahy no tiako accord majeur foana ny hitondrana tonalité, amin'izay mora ianarana le hira. Dia ny intro manomboka amin'ny G mineur 7. Ok, ohatran'izao le izy, na G mineur 9, zay tianao. G, F, G, A, B bémol. Ok, ty A ty mahatonga anazy mineur 9, raha esoriko zao de mineur 7. De le F ty mahatonga anazy mineur 7, raha esoriko reo roa reo de lasa G mineur tsotra fotsiny. Ok, G mineur. De ny fitendriny zareo anazy raha mihaino an'le intro ianao, ohatran'izao. Ok, iny a G, A, de rehefa avy eo a G sy B tendreny intelo, de rehefa avy eo A tendreny indroa na tendreny indroa, de rehefa avy eo G tendreny indroa, de rehefa avy eo F tendreny indray. Ok, de averiko tsy moramora, de rehefa avy eo 1 2 3 1 2 1 2 1, zay. De le G atao amin'ny basse ty, rehefa mitendry an'le G sy B bémol atao amin'ny tanana droite ianao, zay vao mitendry anazy. Ok, zay. De rehefa eo ny accord manaraka F add 11. F, A, B bémol, C, F. De esoriko ty B bémol ty, ohatran'izao zao ny F majeur. De rehefa avy eo ampiana an'ity quatrième note ty, ty B bémol ty, de lasa F add 11. Aza jerena le lava io, zavatra lava be io, aza asiana olana. Ok, F add 11. De rehefa eo, rehefa mitendry an'izay indray mandeha anao, de mitendry A, B bémol, F, zany hoe zay. Ok, de tapitra le intro, de manomboka am'izay le zay ny hain'ny sofiko aloha, fa raha mahay ny zavatra hafa ianao, ohatra nefa nandramako zavatra be da be any io, fa nataoko ohatran'izao koa iny a, raha ohatra ka iny no tianao kokoa. F7. Ok, misy E bémol zay mahatonga anazy F7, de rehefa eo zay vao maka atao amin'ny add 11. Ok, raha zay ny hainao de zay no tendreo, fa na raha ohatra zavatra hafa ny hainao, de zay hainao no tendreo. Ok, de manomboka am'izay ny intro. Ny intro, B bémol majeur 7 ny fiatombohany, 4 mesures: 1 2 3 4. De rehefa eo zay zao ny passage voalohany iny a B bémol, F, A, D, zay ny B bémol majeur 7. Ty A ty mahatonga anazy majeur 7. Ok, septième note ny B bémol, gamme majeure ny B bémol. De rehefa avy eo, rehefa tapitra manisy iny efatra an'izay anao, de ty D ty a avadika C. Ok, de lasa F io, fa ny accord manaraka F miaraka amina basse na G. Ok, F majeur, F A C miaraka amina basse na G. Ok, tendreny indroa, tsy hoe tendreny indroa fa tendrena anatin'ny deux mesures, zany hoe 1 2. De rehefa eo accord manaraka G mineur 7, efa hitantsika ty fa somary hafa kely ny fitendreny azy. F G, de rehefa eo B bémol, F. Le F mahatonga anazy mineur 7. Ok, averiko indrainy. Aza lany andro miteny azy. Ok, zay. De rehefa avy eo C mineur 7. F'izaho tsy miova fa tia azy. Eo zao tsika zao nato. Ok, C mineur 7, C, G, B bémol, C, E bémol. E bémol mahatonga anazy hoe mineur. De rehefa avy eo ampiana an'ity B bémol ty mahatonga anazy mineur 7, 4 mesures: 1 2 3. 4. F7 ny manaraka. F, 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 A, C. Dia ity E bémol ity mahatonga anazy hoe 7. Ok. Afaka atao F C koa ny ato amin'ny basse raha izay no tianao kokoa. Izay. F'izaho tsy miova fa tia azy. Ok. Dia miverina indray iny. Fa asiana F kely aloha ny alohan'ny miverina mankany amin'ny C mineur 7. Tapitra ity. Dia. Ok. Fa sao lazainao vazivazy. Miverina F7 indray rehefa tapitra ilay C mineur 7. Dia misy accord vaovao. Dia izao ny atao, ity E bémol ity esorina, dia rehefa avy eo ity tanana ity F ity alefa ato amin'ny G bémol, ok, avy ato amin'ny F mankato amin'ny G bémol dia lasa G bémol diminué, dia ny basse avy ato amin'ny F alefa mankato amin'ny G bémol, izany hoe ohatran'izao izao an, dia rehefa avy eo esorina ny B bémol, izany hoe E bémol, dia ny F anankitelo alefa ato amin'ny G bémol dia lasa G bémol diminué, ok? Fa eo le hoe tsy anio ihany, ok? Ho doria. G mineur 7 indray efa hitantsika io. Dia andraso ampiarahako amin'ny tononkira. Fa sao lazainao vazivazy tsy anio ihany ho doria. Hitanao? G mineur 7. Dia rehefa avy eo, rehefa mamarana an'ilay tonony izy, dia misy passage kely ohatran'izao mifanena. Iny an, E bémol miaraka amina basse-na F. Ok? F amin'ny basse dia avy eo B bémol, E bémol, G. Ohatran'izao izao ny E bémol majeur dia avy eo asiana basse-na F. Ok? Indray mandeha dia rehefa avy eo ity B bémol ity alefa aty ambony aty. Izany hoe Ok, hitanao? Izany hoe E bémol ihany ilay izy, hitanao? E bémol ihany fa somary ovana fotsiny ilay fomba fitendry azy. Ok? Izany hoe. Tsy anio ihany ho doria. Dia avy eo. Zay. Ok. Dia avy eo mandeha mankany amin'ny tonony faharoa. Ny tonony faharoa mitovy amin'ny tonony voalohany ihany. Dia avy eo mankany amin'ny fiverenana amin'izay izy. Dia fiverenana manomboka G mineur majeur 7 ihany. Efa hitantsika ity dia tsy ho teneniko intsony ny ao teo anatiny. Avelao aho sy ny fitiavako. Io zao tsika zao. Andraso somary. Avelao G mineur 7 dia avy eo tonga amin'ilay Si F miaraka amina basse-na A. A F A C. Ok, F miaraka amina basse-na A. Dia avy eo ny B bémol majeur. B bémol F B bémol D. Dia rehefa avy eo fitiavako C mineur 7 efa hitantsika koa ity. Dia rehefa avy eo ho faty ho fa ho faty D mineur 7 D F A C D na atao D mineur 7 fotsiny tsy asiana an'ity D mety daholo. Fa, D A F A C, dia rehefa eo Ti, E bémol majeur, E bémol, G, B bémol, E bémol. Dia ohatran'izao izy rehefa iarahana miaraka. Avelao aho sy ny fitiavako hiaro faty. Ok, ohatrohatran'izay. Sarotra be mitendry an'ilay F miaraka amina basse-na A. Fa ohatran'ny, satria ilay izy olon-kafa tsinona no mitendry an'ilay izy, za sady mihira no mitendry dia somary sahirana, ka mety mety ho sahirana koa anao na mety ho sahirana tsy maninona. Fa raha sahirana ianao dia aza aza mitendry an'ilay F miaraka amina basse-na A fa tonga dia Avelao aho sy ny fitiavako, ok, hiaro faty ze tianao. Fa raha ohatra tsy asiana vocal ilay izy dia ohatran'izao ny faneny. Ok, ohatran'izay ny faneniny tsisy vocal. Dia miverina indray fanam fanamarina izay izay lazaina. Ok. Dia rehefa avy eo an, eo amin'ilay tsy maninona fa aleoko ihany miaritra. Eo mitovy ihany, G mineur 7 dia avy eo F miaraka amina basse-na A dia B bémol. Tsy maninona fa aleoko ihany miaritra. C mineur 7, dia tsy mankany amin'le D mineur 7 sy E bémol intsony. Miaritra anaty G bémol diminué. Raha ampianao an'ity E bémol ity izy dia lasa diminué 7, izay tianao. Ok. Anaty fitiavana. Ok. Tapitra le G bémol diminué iny, G bémol, AC, dia fitiavana, G mineur 7. Efa hitantsika ity tary aloha. Ok. Dia rehefa avy eo lalina, E bémol miaraka amina basse na F. Lalina ka avelao. Verina G mineur 7. Ok. Ya, dia izay ilay hira iray manontolo fa dia raha misy fanontaniana moa dia apetrao ihany. Hira mahafinaritra ilay izy. Mazotoa re.